Rehefa ina moa zany? Rehefa mission de mihina amindray ry aty an-tsoin maka aty. De rehefa tsisy atao na mijery ina moa zany vaovao a rehefa misakafo satria le mihina amindray ry anona dia ina moa zany? De curieux mijerijery zavatra, mijerijery zavatra. Vintan-draha se raha amarafo, tongo loatra se raha io de zany se zay neritreritako anao hoe karan'zany. Aty ara tsisy ino moa zany, tsisy verre de vin akory fa de reveko am'ty, reveko am'ty verre-na coca ty. Tsinontsinona daholo. De rehefa tsisy atao ohatr'izao, andro alina, rahampitso miditra maraina be mena sasany fa tsy mahita tory aloha zany mihitsy, de mijery ny zava-misy, mijery ny zava-misy. Ka tonga, tsy maintsy mandalo aminao foana moa zany, tonga eto zany ny, inona moa zany ny concert ny Pio Pio. Rome, ah! Ngeda be Rome, wow! De jereko le, inona moa zany le commentaire an'le olona ao, ah ndre kaky. Vita ny piopio inona moa zany maty lolo ny piopio daholo ny olona tena mandady mandady mihitsy hoe c'est un grand vedette international grand artiste hoe any Rome no spectacle any Rome zany concert any Rome de vitan'le ry tena maty maty lolo le olona mandady mihitsy jerenareo ange a. Ah tony, tony eh tena ah tsy tana tsy tana tsy tana. De hoy zao hoe andraso hoa jereko le toerana anaovany concert any Rome satria mety hoe mitovitovy amin'ny hoe inona moa zany Coliseum Madagascar ohatra, sady any Roma rahateo no misy Coliseum, sao dia mba any amin'ny Coliseum i Piu Piu manao spectacle. Ah maty lolo a! Za ange olona maty lolo e, manaiky aho rehefa ohatra hoe henjana le olona zany de manaiky, fa tsy hoe tsy fitiavana fotsiny de hanenjika hanenjika fa curieux jery hoe aiza moa zany no tena fandehany. De ohatra hoe any Italie zany de any Coliseum, ohatra any Paris, à Paris zany de hoe tsy haiko na Olympia na Bercy na tsy haiko inona koa New Morning fandefanderan'ny gasy. De raha ohatra aty Suisse zany de Arena Genève na Stadium any inona moa zany Pfäffikon any Zurich. Hoe ho avy aty koa lery hono e! Ho avy à Suisse hono lery nefa tsisy affiche mihitsy mikasika azy, tsisy resaka momba anazy mihitsy aty, de ho avy any Canada hono nefa tsisy resaka momba an'i lery mihitsy any Canada. De navoaka aloha hoe andeha any Rome, de hoy zah hoe aleo rangaha jerena, jerena zany le le toerana misy an'le izy. De andraso ange e! De nijereko le inona moa zany le rue, le adresse, de viale del Oceano Indiano tsy haiko manonona ny 63 amin'ny teny italiana, any Roma. De ndao ara jerentsika zay, sarotra mantsy le manaratsy, sarotra le mifanenjika fa jerentsika hoe ahoana le inona moa zany le le quartier Anaovan'ny grand artiste antsika spectacle. Ahoana le quartier? Ah, de ohatr'izao le rue. Ohatr'izao le rue. Ah, sarotra le handainga fa tsy centre an'i Rome zao fa tena banlieue. Tena banlieue, tena banlieue zao, jereo ange le le lalana e, jereo ny lalana. Fa tena amle adresse a, jereo le trano, mety amty trano ty ngamba no nanao spectacle ny grand artiste tsika amty trano ty, trano tout pourri ty. Ah! Hain-dry zalahy ao Madagasikara ao manambaka ny vendrana e, manambaka ny vendrana no tena ma, ambakainy tanteraka. Any Roma hono izy dia affiche be ohatr'izany. Nefa jereo amina quartier tout pourri, tena tout pourri ery any Roma, any amin'ny banlieue. Fa de hoe ho an'ny gasy de andeha ho any Rome i Big Amitié hanao spectacle, heverin-dry zareo fa Olympia, Coliseum zany anaovany any Rome zany. Eh, mampalahelo kely le gasy. Ry dedaka isany moa de manararaotra ny havendrana.